Miarahaba tompoko lahy finaritra, tompoko vavy, ankafanenina hatrany no anolorana anao ny mety ho toetry ny andro indray amin'izao fotoana izao ary anolorana anao ny mety ho toetry ny andro indrindra indrindra ho amin'ity fiandohan'ny herinandro ity. Ao anatin'izay indrindra ary mahakasika izay toetry ny andro izay ary ho an'ny 3 andro manaraka dia somary mibahan-toerana indray aloha ny fandalovana rindrin-drahona ato atsimon'ny nosy ity amin'ny ankapobeny, izany hoe ny hafanana no somary ho hita taratra amin'ny ankapobeny aty amin'iny afovoan-tany manontolo iny ary saika manerana ny nosy dia ny masoandro baliaka no mibahan-toerana raha ny 3 andro izay no resahana. Jerentsika amin'ny antsipiriany mahakasika izay toetry ny andro izay. Ho an'ny rahampitso maraina izao dia misy ny andian-javona aty amin'iny afovoan-tany manontolo iny, miitatra kely aty amin'ny atsimo atsinanan'ny nosy sy aty amin'iny ilany andrefan'ny afovoan-tany manontolo iny. Aty amin'ny manodidina ny Ambatosoa sy aty amin'ny Antalaha aty no mbola misy an'izay ataontsika hoe orana malefaka izay ho an'ny maraina, fa ny ankoatr'izay kosa aloha izany aorianan'ity zavona ity dia masoandro mibaliaka no mibahan-toerana saika manerana ny nosy. Tolakandro kosa indray dia mbola mitoetra hatrany izay orana mahalana izay aty amin'iny Antalaha sy Ambatosoa iny, fa ny ankoatran'izay kosa aloha dia mbola mibahan-toerana ny masoandro mibaliaka. Tombatombana ho an'ny maripana voavinavina ho an'ny alatsinainy dia manodidina ny 24 ka hatramin'ny 27 degré Celsius ny mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, somary mafampana. Ny vao maraina no mangatsiaka aty amin'ny Vakinankaratra, tafalatsaka hatramin'ny 2 raha ny tombatombana. Aty amorontsiraka atsinanana kosa dia 25 ka hatramin'ny 27 degré Celsius raha toa ka 27 ka hatramin'ny 34 amin'iny amorontsiraka andrefan'ny nosy iny. Any Besalambo sy ny Antsohihy any mafana indrindra manerana ny nosy, 34 degré Celsius. Tohiantsika ho amin'ny talata kosa indray dia ny andian-javona vao maraina dia mitoetra hatrany, misy orana kely hatrany aty amin'ny manodidina ny morontsiraky ny Ambatosoa sy Antalaha iny, fa ny ankoatr'izay kosa dia ifandibony ny rahona sy ny masoandro. Maripana ho an'ny talata manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany. 25 ka hatramin'ny 28 ihany koa morontsiraka atsinanana ary dia mihoatra ny 32 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Morondava sy Mahajanga no mafana indrindra, 34 degré Celsius. Amarantsika ny toetry ny andro ary ho an'ny tontolo andron'ny alarobia dia mbola hita taratra hatrany ny andian-javona ny vao maraina aty amin'iny faritra afovoan-tany manontolo iny. Ny ankoatr'izay kosa dia hibaliaka ny masoandro. Maripana ho an'ny alarobia dia manodidina ny 25 ka hatramin'ny 28 degré Celsius ny mafana indrindra ho an'ny afovoan-tany. Morontsiraka atsinanana kosa 24 ka hatramin'ny 28 degré Celsius, morontsiraka andrefana 28 ka hatramin'ny 32 degré Celsius. Raha ny manerana ny nosy no jerena dia any Antsohihy tafakatra hatramin'ny 36 degré Celsius mafana indrindra. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany ary dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.